Ah, za le efa star a, le boay kely tsisy raharahiany le boay kely anahy mihitsy hoe hoe star ity le olona miresaka amiko ty, tsy fantany, tsy fantany le tsisy raharahiany an'izany Koto zany mihitsy. De inona zany a, latsaka tena tanteraka de miandry ze inona moa zany ze fanahy masina sisa. Nefa seky vita tanteraka ny tantaran'i Koto, seky torana ny tsirara. Tonga indray zany ity ny faran'ny taona. Tena faran'ny taona ohatr'izao tsara. Ahatsiarovako tantara kely amin'le mandeha mamonjy bal gasy e. Za moa zany rehefa mandeha mamonjy bal gasy na mamonjy RNS de hoe mieritreritra ny tenako foana hoe za bandy star, za bandy star zany de inona moa zany sokatra daholo ny lalana rehetrarehetra, mandroso Koto, ahoana Koto, inona atao amin'i Koto, ohatr'izany, de efa zay foana zany ny ahy zany e, ka nandeha tany amin'ny bal ny noentin'ny olona moa zany e, noentin'ny olona nandeha namonjy bal ny Tanso mena tany Marseille tamin'ny heure ohatr'izao mihitsy a, tamin'ny heure ohatr'izao mihitsy tena tadidiko ilay izy satria nisy zavatra nanjo ahy mantsy tany. Noentin'ny ankizy hoe ndao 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 andao andeha de nandeha tany. De hoe ny tena zany star de vao miditra ery de selfie miditra etsy de selfie selfie selfie. Kay a misy tsy maha star an'i Koto ihany. Misy ireo ankizy ankizy ireo le tsy mahay miteny gasy ireo a, le ankizy gasy le le lehibe taty ireo tsy mahay miteny gasy ireo a, kay le ankizy ireo tsy mahafantatra an'i Koto, tsy mahafantatra an'i Koto hoe star. Fa za zany efa mieritreritra fa mandeha be daholo zany, ze lehako zany de afaka manao ze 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 tiako atao a. Fa kay ireo ankizy ireo tsisy raharahian'ireo ankizy ireo, tsisy raharahian'ny M an'ireo ankizy ireo any Koto mihitsy. Aminy zany Koto zany hoe Zany. Satria zareo ara tsy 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 mijery vidéo le ataoko amin'ny teny gasy, ny publication-ko amin'ny teny gasy a, de tsy fantatry zareo. De mandeha ara amin'ny bal. Zay moa zany misy sipa tsy haiko, misy sipa enina sa fito akory ny niaraka tamiko tamin'iny a. De za le ianao ve star, star zany tsy tsy nitsinjaka ary fa mba manaja tena zany de mipetraka amin'ny table. Table reservée a, de misotro ny whisky-ko zany aho a, de mijery an'le olona mandihy, zay zany le mba le feeling, enao le star de mba mampirina mampirina tena e, de lasa daholo ary ny sipa rehetra mandihy, de za le le tsy mandihy de te efa efa mazava amin'ny ankizy hoe ho apetraka eo zany ny sac, ny sac any zareo sac à main, ny ny akanjo sy rehetra rehetra zany, ny palitao. Apetraka amin'ny latabatra eo amin'ny seza satria i Koto eo ka. De za mipetraka ohatr'izao. De iny ara nisy bandy eo amin'ny 25 taona 30 taona angamba le bandy mbola tanora. De avy le ry de mipetraka nanaka seza de mipetraka eo eo aoriana eo. De tsy azoko zany hoe inona moa nijanonana le ry ipetraha le ry amin'ny lalana fandehanan'olona eo e. Eo le ry mijery ny telephone-ny eo. De mi-gêner anah le izy satria tsy haiko hoe inona zay misy entana misy sac à main be dia be eo mety misy valeur anaty sac any inona ny ataon'le ry eo. De niteniko le ry hoe inona moa zany tsy mi-gêner olona ve le lalana andehanan'ny lafa zao zao zao. De tsy mi-cause lery, tsy ni-cause lery de de nitsangana lery de de nifindra vao maika tetsy akaiky tetsy. De za zany hoy za hoe le bandy ty zany ohatran'ny manome lagy ahy satria ny olana tsy milamina ny saiko satria misy olona eo akaiky eo nefa ny entana rehetra rehetra tsy milamina ve de tsy maintsy cause-ko. De hoy za hoe tsy mety amin'lah ve ty ty hoa inona moa zany le latabatra reservé ty rehetra rehetra tsy mety amin'lah ve le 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 miala eto e, tsy afaka mandeha ery ve lah e. De iny le rehefa tonga de mivandravandra be anah sady lagy be. Kay moa zany lery ty zany tsy mahay teny gasy sady tsisy raharahian'ny lery an'izay Koto. Za mieritreritra hoe Koto hoe star zany Koto e. Ah de de là pourquoi tu m'emmerdes ozy lery. De za moa gaga zany. Voalohany hoe tu nefa lah zany tokony hoe bandy star lah zany de mba hajainjaina le boay kely a, boay kely 25 taona. De eh mihanahana zany aho. De za zany nitsangana ohatr'izao zany de hozy ery hoe assis toi. De sarotra amiko ny hoe hoe bandy kely ohatran'io de hoe za zany anaiky hoe anona. De hoy za non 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 je je ne vais pas m'assir. Toi assis toi là-bas. Mais moi je ne vais pas m'assir. De de le de le zany de inona moa zany vandravandra be fa zavatra hita aloha de le ry bokona bokona tena le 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 bandy le tena anatin'ny fahatanorana le le tanjaka be reny de zavatra sûr zany a de toy za hoe anahirana ty anahirana ty bandy ty de nitsangana le ry de andeha miala hoe petahako eo raha ozy le ry a zaza mierdela Niditra amin'izay zany ny olana. Latsaka an-katerena zany ny Koto ty satria hiforitra ohatran'ny hoe resy be zany amin'ilay boay kely. Tsy hiforitra nefa ho vizan'ilay bandy kely ty. Tena ho vizaniny mihitsy aho zany a. De tena sanganehana, latsaka an-katerena zany aho de tsy hitako hoe iza zay azo antsoina Jesosy amin'ny any amin'ny bal manahirana be. De tena ahoana ary ty? Toy le hoe ohatra hoe assis toi ozy lery de sarotra be amiko satria efa mijerijery daholo ny ny gasy rehetrarehetra hoe hoe ino koto de niforitra de asira miforitra koto de nefa ny olana koa ny olana koa tonga de malaky mandeha ny vidéo hoe koto a de alain'ny olona vidéo de io koto fa niady any any amin'ny bal niady any an-trano bal koto ka banjilamboto koto zao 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 publier-n'olona tany hoe niady tamin'ny bal Le publier-n'olona le niady amin'ny balle aloha baraka mbola eo ihany fa le koto le ho fesona hoe fesona torany le boay kely ty eto zany ah zany ah zay ny tena olana de nefa ny anaiky anao sali ohatran'ny tsy mety amiko any ah ohatra tsy mety amiko any hoe eh, za ve de any de mba nibetroka koa zany e hoe terre terre là terre terre là izy là Tsy lay alika. Elah Louise lah, terre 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 là. Assis-toi. Non, je vais pas m'assir. Ah. Teo am'izay zany a, da nanomboka nitsangana ny olona nivorivory le olona hoe raikitra ty. Alina ery tena hamely ahy, tena hamely ahy, tena any. Za aloha nanana stratégie kely any e. Hoy za hoe rehefa misy ady ohatr'ireny, ny zavatra tokony atao a, de izy le mbola variana iny de tonga de omena ny maximum le force rehetrarehetra zany de omena tontolo indray mandeha izy a, amin'iny izy na izy a tonga de KO na amin'iny koa izy a tonga de désemparé, zany hoe mihena ny tanjany zany e, raha vao voa voalohany iny, sady eo le humiliation de eo koa le hoe le ela voa voalohany iny a. de tsy maintsy tonga de inona moa zany resinao le bandy zay zany eritreretiko hoe raha vao hamely ahy eo ty to de ny anahy petahako voalohany pa le mandeha fa ny olana am'izay de zay hoe hoe ikoto hiady an-tranom-bal hoe tsy lamboto kay ikoto bandy inona moa zany mpiady an-tranom-bal déjà le makany amin'ny bal zany aloha zany a raha ohatra hoe anina ohatra hoe tsy ohatra le playback reny da tsy mandeha zany fa io zany nefa efa nandingana an'le règle zany hoe hoe any andeha any amin'ny bal Antasimena tsisy orchestre fa miaraka amin'ny akama de hoe ndao araka ndao araka akama sady za tsy mandeha fa mijanona eo fotsiny de eo ary fa niakatra ny tension ho asily lery aho zany vizany lery zany ho torany lery aho zany amason'olona rehetra de hoe iny koto fa nitsirara torany koto tany amin'ny bal nipetahana le boay kely ah, za le fa star le boay kely tsisy rara iny le boay kely anahy mihitsy hoe hoe star ity le olona miresaka amiko ty tsy fantany tsy fantany le tsisy raha iny an'izany koto zany mihitsy de ina zany a latsaka tena tanteraka de miandry ze inona moa zany ze fanahy masina sisa fa tonga ara le fanahy masina miazakazaka le sipa le sipa le niaraka tamiko niaraka nakany fa tsy sipako a ah mety sipako ihany ah tsy fantatra le sipa manja be iny ny tena nanavotra miala avy ala sipa azakazaka ah koto a azakaza miady aminazy avelao izy de tonga de sintomy le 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 sipa zany Nesorin'ilay sipa, sintomin'ilay sipa hiala eo amin'ny alina eo hoe, hoe aza miady Koto a! De nihazakazaka koa le sipa sasany de fa misy inona fa misy inona e? Ah de i Koto zany sipa telo efatra zany manala an'i Koto eo am'le ady eo. Eny zany Koto zany sady tena afaka afa-doza no niakatra be ny poids hoe sipa manja be misintona an'i Koto. De za zany mody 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 ino moa zany mody mi-insiste aho zany avelao fa aleo fa le sintomina zany de ah ah Koto a avelao izy fa ina miady amin'olona silamo teo zao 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 zao. Ina zany de sintomin'ny sipa tany. De ay talohan'io mbola tsy tsy hoe tsisy olona niantso sécurité mihitsy hoe ty bandy ty a mila ady amin'ny Koto a le bandy ty rehetra teo nahita fa place ny Koto teo teo ry Koto nipetraka de ino nataon'ny lery ao de raikitra ny rombo a de tokony hoe tonga ny ny sécurité zany hoe anina hoe elahy mialà eo fa tsisy tsisy niantso le olona de za le efa voasotra ry amizay zany a zay vao tonga ny sécurité naka lery teo hoe mialà eo lah de noentin zareo mivoaka tany hoe bandy mila ady fotsiny fa za zany amin'io a miakatra be ny poinko nefa seky vita tanteraka ny tantaran'ny Koto seky torana ny tsirara.